La voix d'or. La voix d'or. La voix d'or. La voix d'or. Alarbia sy ambe folo jolay no fotoana ny fanomezana andraisana voalohany ny mpifaninana La Voix d'Or eto amin'ny vivarana. Ankizy sy tanora roapolo menada avy amin'ny lafivalo nosy no tonga teto ary ray aman-dreny, zoky, zandry, fianakaviana no tonga nanatitra azy ireo. Vonona tsara na ny saina na ny feo na ny entana ihany koa. Misy ilay hoampitenenana hoe mifankatia tsy mifamarafara ady ny hafarany, ka dia nomena sy ny fanarahana tamin'ny ray aman-dreny teto daholo ny tsara ho fantatra rehetra momba ny fifaninanana sy ny fijanonan'ny ankizy lavitra azy ireo mandritra ny fotoana lavalava. Izahay a no mitaizanareo. Okatsika ray aman-dreny a tena fantatra an'izay. Tsy misy fantatra ianareo hoe iza na iza. Samy nanana ny fiainanareo nareo a. Fa mipetraka eo zany loha zay a fa lasa fianakaviana ato anatin'ny vivanareo. Misy lamina zay apetraka. Tsy maintsy manaraka an'izay lamina zay tsika raha hiaraka aminay ianareo. Rehefa nitovy tsara raha nitady dokanga dia eto amin'izay ilay hisaraka ka tsy maintsy manao velomany ray aman-dreny. Ta marraine t'enjoint ve? Fou marraine be zay an dia feu zay nyoman. A feu zay la sa nandina kany amin'ny fifan zay zay. Sa tsy nanahelo. Nanahelo kely fotsiny fa efa zatra za. I papa sy mama nalahelo de i bebe. Masaraka fa malahelo. Za faly be hoe andeha akaty vila. Nakaty amin'ny finaisan-draharo aloha ny antony voalohany. Mandalo fizahampahasalamana manko izy ireo melohan'ny zavatra rehetra. Ny finaisa dia toeram-pitsaboana iray miara-miasa amina orinasa. Manana ny sapa-pitsaboana rehetra miaraka amin'ireo fitaovana ary fomba sy manaraka ny toetr'andro. Manana ivotoerana maro izy eto Antananarivo sy manerana amin'ny Madagasikara fa ny teto an-draharo no nandray ny ankizy androany. La voix d'or. Max, c'est joli, moi. Avy teo dia nitodonaka aty amin'ny campus musical amin'izay. Campus musical no iantsontsika an'ity toerana iray ity. Eto no mandray mpifaninana La Voix d'Or mandritra ny dimy herinandro. Fotoana iray teny efa tsy andrin'izy ireo mihitsy ity.
tena mahafinaritra anahy atao campus musical hein, de les chambres tsara be. Mampalina izy le izy miala isan'andro any an-trano. Mahafinaritra be, tsy napoziko daholo zavatra niseho rehetrarehetra tato. Ny hitako tena nahafinaritra anahy ny les chambres anay, le samy manana chambre. De tiko daholy. Nanohana aina kely tamin'ny sakafo an dia avy hatrany dia samy mijery ny efitrano fatoriany avy indray. Ny ankizy kely aty ambany an ary ny zoky kosa any amin'ny rihana voalohany. Toy izao ny endrika nankafy ny akanton'ny efitrano tao. Ny angatana hatranao dia efa neritreritra ohatra ny ahoana ary izany izao ny toerana hipetrahana ihany. Nijery ny chambre anay a dia niditra tao dia izay izany anankitelo miray chambre dia nisy fandriana anankitelo dia efa nisy soratra teo hoe aiza matory izay mbola nanao discussion be hoe izahay eto aleo izahay eto aleo izahay eto kefa nisy soratra ilay izy. Tsara be ilay izy, nahafinaritra be ohatra ny reny ilay any amin'ny princesse kely ireny. Ny rido mahafinaritra be ny loko, mafana tsara. Taitra ihany satria tsara be ilay izy sady malalaka, mopy aina ere ihany koa. Ny tena nahafinaritra anahy indrindra atao a ny douche satria le douche tonga dia tao anaty chambre satria izaho matahotra mangatsiaka be dia satria ilay izany tonga dia tao anaty chambre dia netinety taminahy kokoa. Malalaka be. Malalaka be, tena malalaka be, mbola tsy nahita douche ohatra izany aloha. Ny armoire anay ngeda be atonina anahy. Atoninao mihitsy. Mitsangana be. Yes, akosy. Akosy. Tsy mitsangana ka be. Ritsy takatrina. Manomboka eto no ahazo namana akaiky vaovao indray izany satria ankizy avy amin'ny faritra maro isan-karazany eto Madagasikara no iarahonina sy tambatra efitrano mandritra ny fotoana maharitra. Ny eo amin'ny chambre anay a anankitelo lahy zany eo amin'ny chambre. Vao tonga dia to dia ny saute ambony fandriana izy ireo dia falifaly be. Il est sociable, elle parle beaucoup. Hein. De, tu m'en as, elle est gentille. Je sais qu'elle est gentille. Je sais qu'elle est gentille. Elle est cool aussi. Je sais que cool. La plus grande chambre de Tara, elle est vivante. Je sais que c'est cool. Rêve Samnaz Nefchan, tu es un peu plus grand. Une salle de musique. Eto no efitrano fianarana sy fifampizarana mandritra ny fijanonana eto amin'ny campus musical. Dia efa niandry azy ireo teto ihany koa ny cadeau de bienvenue nataonay surprise avy amin'ny mpanohana sy mpikarakara ho an'ny tsirairay avy. Afaliana re zao hoe. Ny fanomezana dia avy amin'ny Viva, ny t-shirt sy ny arona kelinareo ireny. Ny tenisy avy amin'ny tsena maitso. Telefona dia avy any amin'ny baolay. Ireny gote anareo a misy ny pobary sy ny mousselie avy amin'ny nutrisage ireny. Misy monina ny kaskety break ireny a
dia sy ny reny ero reny a dia avy any amin'ny ucodis reny. Tena tsy napoziko a faly be satria zavatra tena haute qualité be daholo ny tao a, zavatra tena tsy napoziko. Etsipo be satria be da be zavatra tao anatin'ilay izy a, de tsy napoziny mihitsy hoe nisy telefona na kiraro. Zay koa vao nasy telefona sady zay koa vao ikitika telefona. Tena surpris be mihitsy nahita ilay izy. Faly be mihitsy zany tsy hoe ahoana ny anambarana azy fa tena faly be, de misaotra betsaka ho an'ilay sponsor namia ilay izy a, de ho an'ny FIFA ihany koa mikarakara ilay lalao fa mahafinaritra be. La voix d'or. Tapitra tseo fa mbola nisy surprise hafa no manana ihany koa nandrasana azy ireo mponina tamin'ny tsy andro voalohany ity. Tonga nitsidika sy miara-nihira ary nifampizara traika efa tamin'izy ireo a i Prancio. De feno ny tontolo andro voalohany ho azy roapolo menata. Rafehezina dia afaliana sy fihetanam-po no nameno ity anio ity. La voix d'or. Andro voalohany fotsiny alohany, andro faharoa, andro fahatelo sy ny toerana rehetra mbola ho arahanao isan-karivo eto amin'ny fahitalavitra vibao anatin'ny quotidienne ny La voix d'or aza teo an-trano ny fotoanantsika. Fa eo anelanelan'ny vaovao amin'ny fiteny malagasy sy amin'ny fiteny frantsay no anarahanao ny quotidienne ny La Voix d'Or. Zay ara aloha e mame fotoananao a rahavitsy indray. Veno! La Voix d'Or. La Voix d'Or. La Voix d'Or.